Miarahaba antsika rehetra aloha izany an, Madame Edwige ihany ity miseho aminareo ity moa izany amin'izao fotoana izao. Ho an'ireo izay mety efa somary nanadino, tsy ho fanomezan-tsiny akory tompoko fa tsy maninona. Avy nandoko volo kely aho io an. Dia miandry ny voloko mainamaina eto moa izany, black rose ihany ny antsika no fandokoana volo e, black rose. Dia ohatry hoe manam-potoana kely aho an, dia hanao vidéo kely moa izany an. Dia efa somary elaela moa izany ny tenako no tsy hita sady tsy re teto amin'ny tambazotran-tserasera. Tsy hoe variana nanao sipa akory Madame Edwige, tena efa ela aho no tsy nisarakorako tamin'ny lehilahy intsony satria mamisaka ilay izy, mandany aina, dia tsy arako intsony, tsy araky ny aiko intsony izany, dia aleoko mihitsy mipetrapetraka amin'izao fotoana izao izany. Fa ny antony izay ataoko hoe tsy nahateo ahy izany tato ho ato dia ao aleoko hosorina aminareo izany. Ny antony dia ity, ity pejy ity moa izany efa fantatsika iaraha-mahalala fa en grande partie izy ity izany resaka hoe fampimehezana moa izany, fanaovana sketch, fampimehezana vahoaka, ataoko hoe hatsikana moa izany raha ohatra hoe azo lazaina Araka izay moa izany ilay izy. Hajaiko izay lafiny izay, hajaiko izay tanjona kendreny izay izany hoe hampiomehy ny vahoaka. Hain'ilay bandy kely ilay izy, ilay bandy kely i Joely moa izany no resahako eto an, tena voafehiny lery ilay art. Fa kosa izaho manokana izany amin'ny maha Madame Edwige ahy dia tsy manan-katolotra loatra aho amin'izay lafiny hoe fampimehezana sy hatsikana izay satria hitanareo ny tenako fa somary vehivavy matomatotra izany efa d'un certain âge dia manana ny maha izy azy ihany koa amin'ny fiaraha-monina sy ny rehetra ka dia tsy afaka ny hanala-bara-batana hoe hiteniteny foana ety amin'ny tambazotra ety izany dia izay no antony mahatonga anà moa izany somary tsy dia hitahita intsony satria tsy manana contenu ho atolotra intsony izany ny tenako tato anatin'ity pejy ity. Hafa indray mantsy ry Zeno sy Rondro, ataoko hoe mitovitovy taona izahay, mitovy génération kanefa Ndeha ataoko hoe biby hafa mihitsy angamba raha izay Seheno sy Rondro. Seheno vitako ihany izany ny miaraka aminy. Maro ireo miteny hoe manino Madame Edwige izany moa tsy miaraka matetika miaraka amin'i Seheno sy Rondro. Seheno hoy aho vitako ihany fa i Rondro kosa ataoko hoe mifanipaka loatra angamba izahay ka tsy dia tsara miaraka loatra. Tsy miady izahay akory, efa nifamela heloka izahay tamin'ireny resaka hoe Christophe sy ny sisa ireny, efa hitanareo ireny. Fa ny mifamela heloka tsy midika akory hoe ho lasa meilleur ami, miara-mikarenjy etsy sy eroa izany. D'autant plus i Rondro izany somary somary mi-picole izay kala, somary mi-picole izay izy, mi-pince kely an, za tsy dia mahavoa an'izay loatra. Za zany raha misotro an, dia ataoko hoe un verre champagne, champagne ohatra indraindray à l'occasion fa sanatrian'izany tsy handeha hisotro cuvée noire, vodka, whisky isaky ny mihetsika miaraka amin'ity mivoaka boite mandeha karaoke sy ny sisa ity. Tena ialako tsiny re tompoko, ialako tsiny indrindra. Dia izay izany no tsy dia iarahako loatra miaraka amin'ny Zeno sy Rondro satria izy roa mantsy miaraka foana. Dia etsy andaniny koa ilay fomba fiteniny koa izany tena tonga dia tsy mety amiko satria ilay mitenatena, tena ry ty, tena ry ty, tena tsy mety amiko, madilo ny sofiko. Dia izay no tsy afahako miaraka amin'izy ireo matetika izany. Fa par contre sanatria kosa aloha hoe mitsara aho an, azafady tsy mitsara an'iza n'iza akory Madame Edwige fa samy manana ny fomba fiainany io e, samy manana ny fomba fiainany, hajaiko ny fomba fiainan'i Rondro, fomba fiainan'i Zeno, fomba fiainan'ny ny olona rehetra. Fa zay zany ny ahy de hajaiko ihany koa zany ny maha izy ahako de zay fa tsy misy hoe inona akory. De zay rankizy tsy manan-kambara amin'ny ohatr'izay raha ny amin'ny anio manokana, manjary miteniteny foana eto ny hafarako, fa zay no teboka vitsivitsy zay tiako nentina teto anio a. De mirary soa antsika rehetra hatrany, samy ho tahian'Andriamanitra re tompoko, manaova fety sambatra isika rehetra, samy ho tratry ny taona manaraka indray, de manaova fety sambatra e, aza misotro toaka loatra fa tsy mbola nisy mamy toaka ka nahazo voninahitra, zay foana ny ahy no teneniko zany, zay rondro a, zay, misaotra rankizy a, ndao ary, veloma.